Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 20 aogositra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 21 aogositra 2024 amin'ny enina ora maraina. Tombanana hitoetra hatrany ny alon-drano avy atsimo atsinanana any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanana amin'ity herinandro ity. Hahery araka izany ny ranomasina ka ho 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onjy ny eo anelanelan'i Mahanoro sy ny tanjon'i Angotsy. Hananika ny efatra metatra kosa izany ny eo anelanelan'i Vohemar sy ny tanjon'i Bobaomby. Anio alatsinainy 19 aogositra hatramin'ny alakamisy faha 22 aogositra ny eo anelanelan'i Mahanoro sy ny Vohemar. Manomboka rahampitso maraina hatramin'ny alarobia maraina kosa ny eo anelanelan'i Vohemar sy ny tanjon'i Bobaomby. Mahazo ny fampitandremana miloko mena manomboka eo Mahanoro hatrany Vohemar, fampitandremana miloko mavo kosa ny eo anelanelan'i Vohemar sy ny tanjon'i Bobaomby. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, anorana malefaka, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 3 hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra 4 metatra indraindray ny any avaratr'i Vohemar manomboka ny takariva. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka avaratra. Hisy alon-drano avy atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana mahalana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 metatra indraindray. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjo Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa izany ny tolakandro ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na eran'ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny alina noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny filanandro. Andrahona vao maraina ny morontsirak'i Melaky. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjana hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjom-vilanandro hatrany Analalava, ho maina hatrany amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Mahajanga. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny tolakandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-bobaomby, ho maina hatrany amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 4,5 metatra.